ahoana marina izotra ho aiza ny firenentsika 7 janoary 7/2020 no nandray fahefana tamin'ny fitantanana ny firenena ny filoham-pirenena ankehitriny taona 2020 isika izao ny hita dia miamiemotra ny fiainan'ny vahoaka malagasy tsy mandady arona miaina amin'ny sitrany ahay ny isam-pianakaviana ary tsy mahagaga raha manjaka ny herisetra sy ny fanafihan-jolahy ary ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny lafiny rehetra eto amin'ny firenena satria tsy mifantoka amin'ny tena fiainam-bahoaka ny politika ataon'ny mpitondra. Misy tokoa ny fanamboarana fotodrafitrasa etseroa saingy ny hita dia asa tokony oleferina fa tsy lahara-pahamehana mihitsy. Ny fiainan'ny vahoaka mihatsara ary ny firenena no mandroso dia noho ny politika apetraka ny fitondrana. Mampalahelo tanteraka i Madagasikara ankehitriny. Lasa ataony any ivelan'ny fiomezana sy anyany ireo olam-bolo sy ny firenentsika izay mitantana ity tany razantsika ity. Fandrosoana noho ny dradradradraina sy noresana nandritry ny fampienezan-kevitra saingy fiemorana any amin'ny faran'ny indrindra maneran-tany no misy ankehitriny. Ity raha tsy ahivina ny teny nataony ny filohan'ny repoblika ankehitriny io nandritra ny adihevitra atao amin'ny fahitalavim-panjakana. Ny sandam-bola antsika zany ny mahatonga antsika firenena fahadimy mahantra indrindra satria ny antsony a raha ohatra zany ka nandray 1 € ny malagasy anankiray tamin'ny taona 2013 de 1 € raha 2880 ariary de zao raha mandray 1 € izy efa 4000 ariary zany hoe efa any amin'ny 0,80 centime d'euro ny latsaka de mimahantra ny voka malagasy. Mazava ny nambarany teo firenena fahadimy amin'ny mahantra indrindra isika tamin'ny taona 2008 ankehitriny anefa firenena gisitra indrindra maneran-tany ary ny kandida izay nylokaloka fa anavitra sy manana vahaolana matipaika anavotana ny Madagasikara no mitondra ankehitriny. Sehoseho sy kobakambava fotsiny ihany no betsaka fa tsy hita izay tena asampaka any anatin'ny vilan'ny vahoaka ataon'izao fitondrana izao. Ny eo amin'ny fahalalana maneho hevitra kosa dia ity no nambarany mbola fampielezan-kevitra ihany ity. Rehefa mitaky justice sosialy na mitaky ny rariny sy hintsiny mba hahafahany miaro ny voaka malagasy a dia amin'ny alalan'ny basy amin'ny alalan'ny fanagadrana zany ny zavatra misy teto. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe adinin'ny filoham-pirenena avokoa ve ireny nolazainy ireny sa no tenenina fotsiny ireny mba akana fahefana? Firy moa izay ireo olona izay nampidirin'izao fitondrana izao any am-ponja noho ny fanehoan-kevitra na tamin'ny tambazotra serasery izany ary saika ny fanjakana avokoa no ao ambadika izany? Ny mahagaga aza moa dia nivaliteny izay nataon'ny komandin'ny zandarmaria hoe ny fitakianareo sesilany amoana ireo nogadrana ireo no vomaika hitazomana azy ireo any am-ponja satria ho no mahatezitra izany. Lasa kilalaon-jaza tanteraka ny fomba hitantanany ity firenena ity. Tontosa ihany moa ny tatitra izay nataon'ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny fanoherany ny farany herinandro teo na dia natao aza sy no ezahana mafy ny fanakarana izany. Tsinitsitsy ny solombavam-bahoaka avy amin'ny antokotiminy namaky batsilana ny zava-misy marina sy ny fitapitaka madinidinika ataon'izao fitondrana izao amin'ny vahoaka. Isan'ny voaresaka nandritra izany ny fomba fandaniana ny tetibolam-panjakana hoy mantsy izy ireo hoe ny tetibolam-panjakana rehefa apetraka ao amin'ny antemerampirenena dia tsy maintsy miandry 5 folo andro aorinany nametrahana anazy eo amin'ny antemerampirenena zay vao manomboka dinihana. Zay ny mazava-dehibe azy. Inona ny anton' izay? Satria bokobe anankitelo le izy, bokobe anankitelo a tsy vitana ao anatin'ny tapabolana raha mandinika an'iny. Mahasamihafa zay olona miteny fa mahavaky ny boky iray fotsiny anatin'ny 5 folo andro, na manao ny analizy, na mijery an'ireny
isa na chifra na tabula retareta wanatini lalana ini desa isa avata zainu tina zaina te wanete mire pire nene zainu matunga nentene kuturtu sati ina niatu sada la nisere nandu yefatant nantina ni lalana yu ratena tukunu isi ratena tukunu isi ramande ane miashese ane miotu kwa ane mlalana Tisana na vula la pandrena, deiten ni acheseve, tiampun feptona na nova na reu, na tenia na reu ni la lana iua, de tukun bula stenenue, manara kani la la pandrena la lana. Kanefa mu, nyan mande wazo otani, otan pot kramo mpena, mande wazo kutu nyan. Mazavan fana zavana teo. Natao mihitsy ny fomba rehetra tsy araky ny lalàna mba hahafahan'ny fitondrana manao izay tiany atao amin'ny volam-bahoaka. Ny tena malasa saina dia i Madagasikara mitombotrosa isan-taona ity, kanefa dia ny filoham-pirenena io mihitsy no nilaza tamin'ny afapelezan-kevina fa tsy indra mbola avy any ivelany ary tsy andohalika amin'ny mpamatsy vola, satria efa vonona avokoa ny vola amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa izay nolazaina fa vely rano. Ity no tatitry ny solombavam-bahoaka. Teny baka anaty mbafampandrosoana ny talerom-bolasaho diana mbafampandrosoana ny talerom-bola kôesianina mbola fampandrosoana raha zany a ary ny farany de efitra manany reto mpanondrana petrôly arakoko zany a de zao eno tsara ny vola ombenne koesianina fotsiny zay ho resako aminareo hoe tao saodianina dia 75 milliard 233 million 400 mille ariary samborona io a zany hoe io a dia alo ao anatin'ny telopolo taona zany hoe zanatsika zao manonkanto zao zavikelitsika de andonitroso saodianina fotsiny io a fa le banky arabo mbola tsy tenenina koesianina mbola tsy tenenina ny mpanondrana nambaran'ity depute ity an-trany fa antaonany maro dia hibabotrosany vahoaka malagasy isaky ny ambolana dia mato 15 marsa volana amtaona mandehazany dia mato a 1 milliard 880 million 835 mille ariary firenena malagasy iza mandoazany fa tsika ne mandoazany ny pampany amin'ny itrosa ho any amin'ny ministeo ny aipaomena alohantsika dia manisandray zany eo a enimbolana de septambra ndray a mato ohatra zay ko mandritry ny efatra amby telopolo fandoavana. Ireo solombavam-bahoaka tima kosa dia tsy nifidy ireo lalàna ireo satria tsy te ho tompona andraikitra amin'ny trosa ampibabena ny vahoaka malagasy. Ny solombavam-bahoaka tia maraha teo dia mijery ny tombontsoa ny vahoaka ho iantrany ny fanazavana zavany resaka fa izany solombavam-bahoaka tia dia tsy nifidy an'io satria ny antony dia zao a mampitondra fahoriana ny vahoaka malagasy dikany a dia tsy tompona andraikitra amin'ny trosa omena ampibabena ny vahoaka malagasy zahay a fa amasolombavam-bahoaka tia zay tsy mijery afatsy ny tombontsoam-bahoaka dia aleonay miala tsy manaiky an'izany zavatra. Izany no zava-misy eto amin'ny firenena. Tsy andohalika intsony i Madagasikara fa ho babena indray aza atsy ho atsy raha ny fomba fitantanana ankehitriny io no mitohy. Ny vahoaka miasa irana andro aman'alina, ny sandam-bola mitotongana izay tsy izy, krizy avokoa ny lafiny rehetra, mbola miampitrosa ho babena ireo taranaka faharamandimby. Tamin'ny LFR ny volana aogostra 2020 nanaovana fanitsiana tetibola nisy vola 3.7 miliara ariary nampanantena ny filoham-pirenena anaovana plan Marshall.
aiza ho aiza io plan Marshall io amin'izao? Ny tetibolan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena avoroeny amin'ny ministeran'ny fahasalamana, kanefa isika hoe miady amin'ny valana retina. Tsy ny kianja manara-penitra ho an'ny tanora ny olana, fa raha ny firenena miady amin'ny valana retina tahaka izao dia ny varoana sy ny fahasalamana no tena maika. Any anatin'ny serasera sisa no vaholan'ny fitondrana amin'ny olam-bahoaka mba ilazana fa tena miasa izao fitondrana izao. Ady hevitra tsy miova eny ambavan'ny mpaneho hevitra amin'ny tambazotra serasera sy ny hainao manjery ny mikasika ny zava-nisy sy namaranana ny herinandro iny. Ny mpanohitra izay efa mazava ny fitakiany fa maniry ny anontatitra amin'ireo vahoaka mikasika ny fiodina ny fitantanan-draharaha eto amin'ny firenena. Ny an'ny fanjakana kosa, ny andeha teo aza ny dokam-barotra samihafa izay lazaina fa hoe fitaom-pivavahana ho an'ny firenena indry ny alohan'ny sabotsy teo, dia tamin'ny ora farany vao nivoaka ny serasera isan-karazany izay naneho ankolaka fa fitondram-panjakana mihitsy noho ny karakara izany. Fifandrifin-javatra ve? Sa fanainina mihitsy hoe ao anatin'ny fanaovana tatitra no anaovan'ny mpitondra izany? Sanatria ve dia ho lasa fitaovana politika ihany koa ny fivavahana? Roa taona mahery zany izao, miantotongana ny toekarem-pirenena, ny lafiny sosialy, ny kolontsaina, isan'ireo firenena mahantra eto ambonin'ny tany Madagasikara. Nolalovina namorim-bahoaka ny serasera fony mbola nisy ilay zatoandro teo amin'ny kianjany Mahamasina io. Naseho indray fa votom-bavaka ny filoham-pirenena ny sabotsy teo, kanefa dia tsy saninina tamin'ny baiboly fony nandray fitondrana. Ny valifaty politika sy ny famotehana fiainan'olona noho ny politika tsy resahana intsony. Ho fiainana ve? Sa fiatsarambelatsy fotsiny? Fa ahoana marina e? Ahoana marina e?